tômôbilina anatona ny sainam-pirenena zany a anangana azy tsika reny mba manala satroka tiavatsika mafeta zareo avao no dia ika zay a sady fandraisan-tanana sy fiarabananareo vahiny rehetra tonga soa eto amin'ny commune rurale Parbohitra zay atao hoe na dia anaty fotofotaka sy ny malamalama ihany za dia tonga soa matsara ihany ianareo a dia raisinay Tanandroa ary miarabanareo tonga soa eto amin'ny tanàna sy vohitra misy anay tia izany tompoko ohatra hony tsy mihoatra anakaratra lembalemba tsy mihoatra ny bongolava ary rendrano tsy mihoatra ny petsiboka fa avy tsy mihoatra n'Andriamanitra koa dia omentsika azy ny dera sy ny voninahitra zay nanaposaka ny masoandro na ahafahantsika rehetra tafavory amin'izao fotoana izao eny ary izay no ela tsy azo lalovam-potsiny fa tafavory tokoa tsika androany satria dia lazaina fa tanàna madio Ambanivohitra ny mampadio azy zany dia ny resaka fototra indrindra amin'ny fahadiovana dia ny fananan'ny commune ray manontolo ny cabinet zay raizay no lazana azy hoe manara-penitra ny cabinet rehetra ato anatin'ny commune dia misy sarony avokoa misy lavenina araraka ao anatin'ny cabinet ary misy fanasan-tanana eo velan'ny cabinet rehetra manerana ny commune Ambanivohitra ny fomba ilazana azy zay moa dia hoe ODF karazay ary ny zava-misy dia herim-po ny vahoaka madiodio ato anatin'ny commune na tonga izany tsy nisy noterena ireo fa dia ny tsitrapo tanteraka no nanaovana izany fa teo ny eo an'izay famonjena zay nanaitranay taty ary dia tsy nisy na iray aza nampiatsoina taty amin'ny birao noterena hanao zany cabinet zany fa dia tanteraka n'izy ireo vahoaka reo zany rehetrarehetra izany ny vina amin'ny fitondram-panjakana aza dia milaza fa amin'ny taona 524 tanàna madio Madagasikara dia mba ny aloha lalana kely zay Ambanivohitra 724 dia efa mba miaina amin'izany tompoko lasy tompoko vavy zany fahadiovana zany dia tsy ho an'izy akory fa ho anay vahoaka ato anatin'ny commune Ambanivohitra ny vahoaka ny tompon'izany fahadiovana izany ary ny resaky ireo olo ireo dia izao hatramin'izay cabinet sarona tsy misy lalitra izay tsy misy tsony ny mifampihinana tay zay moa ny ilazana azy tsy misy tsony ny areti-kibo ato amin'ny commune Ambanivohitra marina zany sa tsy marina ny ena dia ny ena zany tompoko lasy tompoko vavy ary ao amin'ny hôpitaly ny vavolombelo zany tsy dia misy loatra intsony ny areti-kibo fa aretina hafa ny sisa ny zava-maniry eto aminay zany ny fambolena raha ny tanàna misy mangery Kalamanjana dia rehefa avy ny orana dia maka izy iny any Tambary ny varinay zany zao dia vary madio tsara tsy misy tay aminay dia malaza ny sakamalao amin'izao fotoana zao miroborobo dia miroborobo ny fambolena sakamalao ary safira kely mihitsy ny ety aminay sakamalao amin'izao fotoana zao sakamalao nay zany dia madio tanteraka tsy misy zezika misy tay fa dia madio tanteraka zany tompoko lasy tompoko vavy dia marika etona aloha ny ONG famonjena zay nanay taitranay taty ary tsy mandry andro tsy mandry alina miara-misalaha aminay amin'izany fanatanterahana ny fanentanana ny vahoaka fanovana ny toe-tsaina
hahatongavana amin'izany tanàna madio zany. Ka izy ity tsy ho atao resaka tsony fa rehefa avy eo tsika dia jery tokoa any tanàna any. So dia resaka eto fotsiny madio tokoa ve? Dia rehefa hitantsika fa madio dia ho ambarantsika tokoa fa tsy haiko ny solotena minisitra angamba ilaza azy hoe dia tena madio tokoa le tanàna. Dia manaraka izany ihany koa misy ny komity taty tanàna. Reo komity ny fahadiovana ireo. Mba hatsangano ny tanànareo komity? Reo izy ireo. Ry mpiara-miombonantoka ry ao amin'ny fanjakana isan'isany. Mendrika fiderana, mendrika fisaorana avy amin'ny vahoaka satria dia izy ireo no miaraka amin'ny ONG famonjena. Rehefa tsy eo ny ONG famonjena dia izy ireo manentana ny vahoaka ny tanàna irosoa amin'izany fahadiovana izany. Ka za dia manao hoe ohatran'ny mendrika tehaka izy ireo tsy mandry andro, tsy mandry alina reo komity ny fahadiovana ireo. Izy dia avy any France niala maly hariva hamonjy antsika ty. Izy manao ny jiro amin'ny tontolo ambanivohitra. Efa vita ny convention de partenariat ny commune sy ny société énergie rama zay anazy. Izy manana orinasa ny France sy ny Vietnam manao ny plaque solaire. Dia misy zahay fa ny ao no solotena ny ministre ny UEM tsy ho tonga namana vao mavomavo fa dia hiara-hiasa amin'ny investisseur zay nefa navita tanàna 7 izy apariboatra manontolo commune manontolo dia rakotra ny jiro ataony avokoa raha ohatra ka ankatoavin'ny ministre ny angofo. Merci beaucoup monsieur. Dia ao ihany koa misy mpiara-miombonantoka ihany koa amin'ny fidiovana sy fanadiovana ty amin'ny fatritasy. Pardon madame s'il vous plaît. Omentsika tehaka izy fa tonga manome voninahitra ny laminantsika. Merci beaucoup. Dia ngamba ho faraparanako ny teniko fa ny teninay dia miarahaba anareo vahiny avy any Antananarivo, avy any Mianarivo zay tonga manome voninahitra ny zao lanonana izao. Engany ianareo toy ny omba lahy mazava loha efa tsara nandroso dia rarinay ho tsara miverina. Na fohy andro ianareo, na fohy fotoana ianareo noho ny fitiavana ny vahoaka madinika ato amin'ny commune Ambanivohitra sy ny mpitondra zay misy ato aminy. Zay niara ny sala, niara ny fampitantana hanatanteraka izany tanàna madio izany. Manana ny cabinet ny rehetrarehetra. Zay ngamba ny teninay fa dia misaotra tompoko lahy, makasitraka tompoko vavy. Tompoko, eto tsika zany dia ampahafantatra andreo vahiny tonga manatrika zao lanonana zao avy any lavitra any. Dia hitantsika ao monsieur conseiller spécial ministère de l'énergie et des hydrocarbures sy mpiara-miasa aminy miangavy anao tompoko hitsangana mpanajana. Dia hitantsika manaraka ao madame le présidente du MCP Fonds d'appui à l'assainissement marainga anao mpanajana tompoko azafady. Mpiara-miasa aminy ihany tompoko. Saotra tompoko. Manaraka azy ao ny ao amin'ny mity solotena ny etoriage. Saotra. Miatsy tany saotra tompoko. Mesa le directeur azafady indrindra tompoko. Saotra tompoko. Ny manaraka azy ao ny ao amin'ny santé manangam-panajana tompoko azafady. Manaraka azy ao madame le chef de région sy ny mpiara-miasa aminy. Et manaraka azy ao monsieur le chef de district Ansoavinandrina. Saotra tompoko. Manaraka azy ao ireo mera namana manatrika zao lanonana zao ato anatin'ny commune maromaro izy ao. Reo izy ireo sy ny conseiller miaraka amin'ny tompoko azafady raha saotra tompoko. Manaraka azy ao reo ONG famonjena. Reo izy ireo saotra tompoko. Dia manaraka azy farany ao reo partenariat.
Merci. Dia manaraka zao reo solotena avy ao amin'ny gendarmerie. Safatindry. Saotra tompo a. Manaraka zao misy ao amin'ny Cisco azafady. Saotra tompo. Médecin inspecteur azafady. Mpampianatra moa tena dia miala tsiny aloha nanomana me andriamanitra conseil technique misaotra an'Andriamanitra tsika magnatitra ambotsoan'Andriamanitra natratra ty andro an'io ty fa izy ny tompony zavatra rehetra satria raha tsy mitantana no dia tsy tody taty amin'izao toeran'izao zahay ary azy rehetra le midera sy lasa ary voninahitra mandrakizay. Andriamatoa mpanolotsaina manokana ministre ny angovo ny rano sy ny akoranafa Ramatoa sy ireo mpiara-miasa miaraka aminy. Ramatoa lehibe ny faritra Itasy mpiara-miasa miaraka aminy. Andriamatoa chef district ny Soavinandriana sy ireo mpiara-miasa aminy. Ianareo solotena mpanjakana olo manakaja sy milisy miaramila izay tonga eto hialana tsiny raha tsy avakavana fa dia ataoko banky-tokana daholo. Ianareo vahiny izay manatrika eto mpiara-miasa amin'ny programme FA dia ny association famonjena sy rehetrarehetra ianareo rakizy tonga marobe eto ianareo komity mpanadiovana toko lasy toko vavy ianareo mponina eto amin'ny commune ny Ambarivohitra toko lasy toko vavy miala tsiny ny tenanay raha mandray fitenena eto anatra ianareo fa na dia nisy ny zokiny aza eny fa zokiny tokoa dia tsy zokiny indrindra ary tsy elahy koa fa vehivavy ka sady teny vatambatany dia manatitra ny fialatsiny. Za zay mijoro moa araka ny lazaina teo dia mitarika ny komity mpandrindra ao amin'ny programme FA na Fondation pour l'assainissement izay programme lehibe eto Madagasikara miady amin'ny fangerena Kalamanjana nanomboka tamin'ny taona 2010. Ny programme FA araka ny zantenina izany dia manana tanjona lehibe dia nahatonga Madagasikara ho firenena modely afaka amin'ny fangerena Kalamanjana amin'ny alalan'ny famporisihana ny olona hiova toetra ka hiala amin'izany fomba ratsy izany ary misaotra antsika eto amin'ny commune Ambarivohitra nanay kotarina association famonjena izay miara-miasa amin'ny FA. Fantatsika tsara fa ny fangerena Kalamanjana dia miteraka tsy fahasalamana efa mitany sain'ny Andriamatoa Maheratolo izy toy ny areti-kibo ateraky ny loto avy amin'ny taimy paritaka ka mahatonga ireo zaza latsaka 5 taona mibetsaka maty. Tsy anareo eto Ambarivohitra ndreny mbola ho ampianarina izany. Fantatsika efa vavahady idiran'ny aretina mandoza hafa toy ny peste izay mamela Madagasikara fangerena Kalamanjana io fantainaika fa ianareo tsy mba nisy amin'ny voan'io aretina io satria ny tandrony fanadiovana ary fantatsika tsara fa tsy mendrika ny mahaolo indrindra ny malagasy na dia iray monja azy ny natay tsy fidiny noho fangerena Kalamanjana io. Izany no antony ialanareo tamin'ny toetra ratsy io ka nahatonga anareo tamin'ny commune Ambarivohitra lasa commune madio no niezaka avy aminareo ihany araka ny solitan'Andriamatoa Maheratolo tena atao hitanay fadiovana mbola tsy hitako aloha ifadiovana fa hitako rehefa avy fa manantena fa dia teny ho izay tokoa satria rehefa vita ho ny kabary vao hijery zahay dia anamafy Andriamatoa mpanolotsaina ny ministre rehefa avy raha teny izay tokoa dia manantena fa madio tokoa ny eran-tanàna isy atokantrano any amin'ny sekoly any amin'ny tsena any amin'ny CSB manantena fa misy kabine natsangany commune to fanatsarana ny fanamevana mety olan'ny mpandeha sy ny mpandalo manantena fa misy ireo fanasan-tanana isaky ny toeram-pisakafoanana ho an'ny vahiny manantena fa tena madio tokoa ny ato amin'ny commune mafisitsika rehefa avy eo ka lazany na dia zany na tsy zany ara dia faly miaraba satria mino fa tsy teniteny foana monsieur le maire fa olon-dehibe izy fa tena ao tokoa zany dia faly miaraba antsika rehetra volanina eto satria dia andro firavoravoana tokoa ny an'io no zao fahatrarany commune Ambarivohitra atao anatin'ny district Soavinandriana faritra Itasy zao ny tanjona ny kendreny dia fialan'ny commune amin'ny fangerena Kalamanjana ka nahatonga azy ho commune madio voalohany ankalazaina eto amin'ity district ity. Mba matiaka angamba zao izy voalohany eto amin'ity district ity. Dia misaotra anareo tamin'ireo ezaka lehibe vitanareo reo fa tsara sy mahavelom-bolo tokoa fa dia tafiditra ao anatin'ny hetsika entina natsarana fanadiovana sy fidiovana izay rahantsika Madagasikara manontolo sy amin'izao tontolo izao koa fa tsy anareo rery rahantsika eto Madagasikara rery manao an'izany
Arahantsika amin'izao tontolo izao satria maneran-tany io hetsika io ho an'ny fandiovana sy fitiovana. Ary raha Madagasikara sy nefa no resana dia efa misy 4,000 alina zao ny tanàna madio raha Madagasikara ary tsy vitsy ny fokontany sy commune efa toy izany koa. Fa ianareo eto amin'ny commune ny Soavinandriana aloha commune Paribohitra ny voalohany amin'ny district ny Soavinandriana. Dia manato tracé farabana zay satria taitra sy nanapa-kevitra ny alafangerina Kalamanjana nareo. Manatitra fisaoranareo koa Andriamatoa maire sy ireo mpiara-miasa aminao mitarika sy nanentana ireo olona hiadidinao ka tonga amin'izao dingana izao. Misaotra anareo tompon'andraikitra eto amin'ny faritra Itasy izay tsy kely indrindra ny andraikitrareo amin'izao sehatra izao fa tena lehibe tokoa. Ary misaotra anareo koa manome voninahitra izao fotoana izao. Profo izany fa avononareo hiatrika ity faritra Itasy ity ho tsaratsara koa. Andriamatoa mpanolontsaina maro zany Andriamatoa ministry ny angovo, ny rano sy ny akoranafo ianareo tale izay miaraka amin'ny eto miangavy anareo ampitan'ny Andriamatoa ministra ny fisaorana sy fankasitrahana noho ny nanirany anareo isotena azy amin'izao lanonana izao ka tsy namela andretim-ponina ato amin'ny commune Paribohitra ireto ho irery fa dia tonga nanome atsa tokoa izao fankalazana izao ianareo saotra tompoko. Mahazo tombo lehibe tokoa ny tanàna afaka amin'ny fandirina Kalamanjana eo amin'ny lafiny fahasalamana, fahadiovana ary raha ny fampandrosoana ny resahana dia azo lazaina fa vavahady rosoana amin'ny fampandrosoana amin'ny lafiny rehetra fanadiovana satria ny tanàna madio dia mahafinaritra ireo mpiara-miombonantoka amin'ny sehatra hafa ka mampirisika azy ireo hitondra fampandrosoana eo amin'izany toerana izany. Porofo ny natongavany vahiny namantsika eto anome jiro anareo. Ny andrasana amintsika izany dia ny fiaraha-mitantsika rehetra mba hitazona hanohy sanatsaratrany ny ezaka ary mitodika aminareo tompon'andraikitra ara-panjakana isatsokasiny zahay ka mamela anay hanindry fa ilaina sy irina ary amporisina tokoa fandraisanareo anjara sy andraikitra amin'izany faharetan'ny ezaka vita teto ifotin'izany ka aingany tsy verin-dalana amin'ny fomba ratsy intsony ireo mponareo sanatria ka ntenaina fa hitoy sy atsara ny ezaka vita satria voadingana voalohany zao fantaro tsara fa voadingana voalohany zao fafanareo amin'ny fangerena amin'ny Kalamanjana zao fa mbola fanambo lehibe ny fanatsarana ny kalitao ny rekabine fa vitanareo tamin'ny ezakareo mbola fanambo sy adidy miteraka andraikitra ny ampaharitra zao ezaka vitanareo izao ka mila mifanentana ianareo mbola fanambo sy adidinareo ny anentana manodidina anitarana sy ampitomboanareo tanàna sy commune afaka amin'ny fangerena Kalamanjana so sanatria la ianareo indray ny andefana ny lotony izy ireo. Ary eto satria moa vehivavy ny tena dia manamafia manentana sy mampirisika an'ireo vehivavy mbola atao anatin'ny volana marsa ihany koa tsika manentana sy mampirisika an'ireo vehivavy na ankizy izy ireo na tanora na renim-pianakaviana eny na ny renim-piara ho voalohany mpitarika amin'ny fitazomana sy fanatrarana n'izany fanambo izany manana didy mavitrika ianareo vehivavy. Satria mantsy ny efa asy ny association famonjena hoe ko lazainareo fa tsy aritra mandrakizay eto akory zahay fa ianareo ny tompony dia mananteny izay fa tsy emitretsony ianareo amin'izao fahadiovana azonareo izao ary dia afaka mino koa ve izay Andriamatoa maire fa efa manomana sady apahany amin'ny PCD ny commune ianareo sy ny conseil communal apahany atokana hanatsarana ny asam-panadiovana sy fidiovana entina apaharitra izao ezaka vitanareo izao. Toy izy ny ezaka fa ataonay tsara laza era Madagasikara seran'izao tontolo izao ny ezaka vitanareo. Mazotohatrany ny fandrosoana mba hitarika ny commune hafa ka hipakatra any amin'ny district eny hatrany amin'ny faritra Itasy ray manontolo mihitsy izao fahadiovana izao. Ka raha Paribohitra no commune madio voalohany eto amin'ny district ny Soavinandriana izy ireny no anaraka azy Atsoatsy sanatria ve dia ho ambakan'ireo faritra hafa izay efa manana commune madio eran'ny Madagasikara toy ny any Androy izay sarotra rano anefa ngambany tsy ho izany no izy dia apetraka ary ny fanamby apetraka ny fifaninanana mirary antsika ho lavandriainana samy io tain'Andriamanitra tsika rehetra ary dia mamerina trano fisaoranareo no ny ezaka lehibe izay vitanareo ka aingany tsy ho nofinofiny hoe Madagasikara firenena modely afaka amin'ny fangerena Kalamanjana. Saotra tompoko lahy mankasitraka tompoko. Misaotra madamtsika mentsika teka tiaka mafy be izy. Lamako! Lamako! Avereno! Avereno!
Tambaro. A Tambaro. Kama peti kwa ndeto pana bakra ndeto mangata katika le anakenda tena mba itsangana amzay va misy zavatra atolotra zareo zay atolotra nareo le teneny kutirererere te zany sangana kely talokely fotony ngamantsika de yani de le zava-maneno ngamany le kabosy tsara raha manatony aty le zava-maneno Monsieur Marc Capella, Madame Carola, Mangat Canareba début.
Yeah.
Mona be mahita an'le akondro dia tena te hihinana an'ilay zay ngamera fa nefa tsy afaka. Eny ary ianareo namana mpiara-miasa na avy any amin'ny Antananarivo na avy eto amin'ny faritra araky ny laharana sy ny tandrifinandraikitra misy anareo avy. Ianareo mpiara-miombonantoka izay anisan'ny manome tantsoroka na ny ministera na ny aty fotony amin'ny resaka fanaovana ny adidy amanandraikitra amin'ny fahadiovana fidiovana ary ny rano fisotro madio. Ianareo vahoaka ny amparibohitra tsy diso ay vahoaka ny amparibohitra izay tarihan'ny ngiahy be ny tanàna mavitrika dia mavitrika tokoa amin'ity resaka rano fisotro madio fahadiovana sy fidiovana ity, indrindra ny resaka fahadiovana. Chers partenaires, merci d'être venus et merci d'avoir honoré de votre présence la cérémonie d'aujourd'hui. Miaraba antsika rehetrarehetra ary misaotra an'Andriamanitra fa tafavory eto isika amin'ity androandroany ity, andro lehibe tokoa. Ny voalohany angamba dia miala tsiny ihany satria rehefa mijoro eto ny tena dia betsaka ireo zoky ray aman-dreny izay manatrika eto, izay fantatra fa manana ny voninahitra sy ny haja izay tokony hiteny mialohan'ny tena. Nefa moa andraikitra nomena ny fitenenana dia tsy maintsy raisina ampanetretena sy ampitiavana izany fitenenana izany. Ny faharoa dia mitondra ny fialantsiny avy amin'Andriamatoa Andriamanga Vonjy izay ministry ny angovo, ny rano ary ny akoranafo, satria rehefa nasain'ny commune izy dia naniry tokoa no avy aty ary efa saika hanapa-kevitra izy no avy aty fa noho ny antony adidy amanandraikitra marobe izay sahaniny dia tsy maintsy nisy ny noraisina ary nisy ny nanondrahany olona ka voatery naniraka ny tenanay izy isolo tena ty hiaraka aminareo amin'ny fanotrona amin'izao an'io zao, ka dia maneho ny fialantsiny avy amin'Andriamatoa ministra, tompoko lahy sy tompoko vavy. Tonga dia tsy enjery no anombohako ny teniko aiza le tsy enjery teo ity le izy jereo kely ny kabone tena madio sy milay be, misy lavelona sy savony, misarona tsara ny eo ambony. Makasitraka anareo le nihira sy nandefa ny afatra teo. Tonga dia voaray ny afatra mino fa tsy zarery nandray an'izany indrindra nareo rakizy. Avereny hoe le tsy enjery teo angana aloha iza ny matadita. Jereo kely ny kabone alefa, jereo kely ny kabone dio sy milay be, misy lavelona sy savony, misarona tsara ny eo ambony alefa sy matadidy ary isa roa telo. Jereo kely ny kabone tena madio sy milay be, misy lavelona sy savony, misarona tsara ny eo ambony. Zay zany ny afatra izay ampitaina amintsika anio, izay efa nentiny zareo mpanao ny vakodrazana. Tena nafinaritra be ny vakodrazana anareo. Raha ny tena marina saky hitsangana andia fa menatra ihany so dia misy makasary eo dia mamoaka ny Facebook dia tsy sa ihany fa tena mahafinaritra. Misaotra sy mankasitraka ihany koa tamin'ny fanomezana izay natolotra reo teo an'reto vahiny reto. Be dia be reo asa raha engane ho zakany tômôbilina ihany fa betsaka dia betsaka tokoa. Mankasitraka amin'ny anaranay rehetrarehetra izay nandray an'izany fanomezana izany izay vahiny tonga teto fampizaranay tsara ireo rehetrarehetra ireo. Mankasitraka anareo mankatelina. Izay ny fisaorana fa ny tena fisaorana lehibe indrindra dia ilay antony ivoriantsika eto anio. Programan'ny fanjakana malagasy izay tarihan'ny filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina ary ny ministeran'ny angovo, ny rano ary ny akoranafo manomboka izao dia ny anana tanjona hoe Madagasikara madio amin'ny taona 2024. Madio amin'ny taona 2024. Inona natao hoe madio rankizy? Zay zao misy valiny tonga dia mazava tsara, mahitsy tsara. Ozy izy hoe tsy mihina tay sady tsy mampihina tay. Be dia be ny dikan'izany. Fa inona ny antony ilana ny fahadiovana? Mba maninona? Amin'izay maninona? Salama.
salama tsangano daholo ny tanan'le ankizy kely rehetrarehetra teo ny ankizy aloha ataovy ohatr' zao hoe ny tananareo izany tsy ny sasa-tanana alohan'ny nakaty efa mahay manasa tanana tsara daholo tena madio be daholo ny tanana atsangano amin'izay reo eny lehibe tandreo misao resany reto ankizy kely reto nareo ny antony ananganana tanana andriamato be ny tanàna marina fa ilayntsika ny mijery any rehefa avy eo madio tokoa ny tanàna fa eto ny voalohany hitataratra ny fahadiovana ny tena manomboka amin'ny tanana fantatritsika rehetrarehetra zany a tsy izany nampianatra n'izany anareo fa ianareo no nianatra n'izany tamin'ny fiainanareo andavanandro makasitraka makatelina anareo commune Parbohitra satria raha anao programma ny fanjakana hoe Madagasikara madio amin'ny taona 2024 dia efa lasa losa ady nareo satria tsika izao mbola tsy 24 akory tehaka mafy be ho an'ny commune Parbohitra fa zao kosa tandremo sao hoe ny olona nadio amin'ny 2024 nareo miverina naloto ifanarahana fa amin'izany fotoana izany raha eto nareo amin'izao tonga ny taona 2024 ny olona mandroso ary dia nareo tokony efa ary amin'ny farany aloha ary indray zay ianareo tokony ampianatra any Madagasikara ny atao hoe fahadiovana manomboka eto zay ny andraikitrareo manomboka eto fa izao koa tsy misy hoe andeha ampianatra nefa tsy mahay ary tsy atao ohatra atsangano tanana mpampianatra za koa zanaka mpampianatra ny fanjakana mihitsy dia fantatro tsara fa rehefa mampianatra nareo a dia tsy maintsy hainareo aloha ny zavatra nampianarinareo a ary nareo no ohatra voalohany ho an'ny mpianatra manomboka eto andriamatobe ny tanàna ianareo no mpampianatra nyity ODF ity manomboka izao rehefa ho tononony etsy rehefa aveo a dia ho amafisiko izay teny zay fa ianareo no tokony atao fitaratra anisany fitaratra commune fitaratra ho an'ny Madagasikara amin'ny resaka fahadiovana ary marina le teo hoe raha azo atao dia hoe entanina ihany ireo mpamatsy vola sy ireo mpikarakara amin'izany hoe tsy maninona andaonareo mba mizarany traikefanareo makany kafa koa mba ho valiny hoe ezaka zay nataonareo dia ho jerena ihany koa ny ahafahanareo mizarany traikefanareo any amin'ny commune hafa ary ezahana ihany koa mba hisy olona ho tonga matetika aty hianatra zay nataonareo teto fa izay no zava-dehibe amin'ilay hoe madio tsy lay madio ankalazaina androany fa lay madio ho toetra ho fomba ho fanao azonareo zany rakizy manomboka izao dia toetra ny madio fa tsy hoe fankalazana fotsiny amaranako ny teniko dia tsotra tsy vita indray andro ny fanadiovana ny Madagasikara anao ny ezaka rehetrarehetra ny fitondram-panjakana manomboka izao efa nanao hatramin'izay ary hotohizana zay tsara hatramin'izay ho atsaraina zay mbola hita marefurefo ary ho ampitomboiny arak'izay azo atao raha ny tanjon'ny ministera ao anatin'ny contrat programme dia mba hanatratra olona madio ODF osika fantatritsika daholo le ODF zay fanafoizana azy fa miteny gasy izy hoe afaka amin'ny fangerena kalamanjana ka hoezana amin'ity taon'ity fotsiny zao dia eritreritra hoe isy ray tapitrisa ny olona afaka amin'izany fangerena kalamanjana zany amin'ny taona ho avy roa tapitrisa ary zay afaka dia ezahana mba tsy miverina ho amin'izany indray dia ohatr'izay hatrany mitombo roa tapitrisa telo tapitrisa mandra-patongany any amin'ny 2024 dia tsy hisy intsony ny malagasy mangery kalamanjana efa tody amin'izany sady nareo ny olona mbola sasany mbola any amin'ny 2024 vao mety ho tratra ianareo mbola tsy 24 koa rehefa mahatratra dia izay no afatra hoe hiara ezaka isika rehetrarehetra ifanometanana tsy hoe ianareo tsy afaka mitondra ny anjara brikinareo fa na ohatra velona fotsiny amin'ny fahadiovany ary amin'ny fahadiovana azy dia efa anjara briky ianareo izay no hoe la tompoko lasy tompoko vavy misy afatra kely ity alohan'ny tena maranako ny teniko afatra vatsy amin'ny district amin'ny alatsinainy no manomboka ny vaksiny kitrotro eto amin'ny district ny Soavinandriny eto amin'ny district ny Soavinandriny vaksiny kitrotro ny enim-bolana ka hatramin'ny 10 taona no manao ny vaksiny io ministeran'ny fahasalamana no
tomponantoka voalohany amin'ny fiandreketana amin'izany a miaraka amin'ireo mpiaraka miasa sy mpiara-miombonantoka rehetra aminy a tsisy tokony atahoranareo no manao vaksiny fa fahasalamana ho antsika ihany koa izany ohatra n'izao ataontsika amin'ny resaka fahadiovana izao eniko ny fangatahana teo a ny amin'ny resaka rano ny amin'ny resaka fiarah-miasa amin'ny resaka jiro sy ny herinaratra satria ao anatin'ny andraikitry ny ministera izany ho taterina any amin'ny tompony andraikitra dia ny voalohany amin'izany dia Andriamatoa ministra dia ho taterintsika any a izany a etaeta tsy fangatahana rehetra izay nolazainareo a teo izany makasitraka anareo vahoaka na paribohitra tohizo ny ezaka dia mino izahay fa ho mandrakizay a ny fahadiovana izay anananareo teto mankasitraka antsika rehetrarehetra avy any amin'ny toerana lavitra izay tonga ny fanome voninahitra sy ny fanotrona teto amin'ity toerana ity anio mankasitraka ary farany fa tsy kely indrindra an'Andriamatoa ben'ny tanàna izay nitarika sy nanasa amin'izao lanonana izao misaotra tompoko lahy mankasitraka tompoko vavy misaotra tompoko sotrana me fitenena tompoko ombako manana miako fenitra rehetra antanatrotra izay rehetra nandeha teo misaotra an'Andriamanitra lehibe isika tonga eto amin'ity commune Pariboatra ity ary dia faly izay atao ny voafaritra mihoana aminareo sy mifanatitava aminareo indray dia miarabanareo vahiny rehetrarehetra ao ianareo ministeran'ny rano sy ny angovo sy ny akoranafo ao ny directeur ny solitenany ministre ny intérieur sy ny décentralisation ao ihany koa ministère de santé ao ihany koa tsy avana ianareo mpiara-mombokantoka rehetra izay tonga eto manotrona n'ity lanona mpanjakana ity ao ihany tsy avana trantoetra izay rehetrarehetra dia ao koa ianareo ben'ny tanàna dia mamerina fiarabana sy fankasitrana anareo sahady ny tenanay tia kabary lavabe intsony ny tenako satria efa voarainareo daholo ilay message teo ary maro ny kabary maro ny teniny nampitainga mera teo a sy ramatoa lehibe ny programme ny fahaty eto a dia ampanetretena ny lazako fa ty ONG famonjeny ity dia tsy teto aminareo ihany izy ity ny asa fa tato anatin'ny district ny Soaviandrina maro ireo commune izay namesana an'ity tetika azy ity ary niteraka tombontsoany tokoa fatonivon'ny commune tsy teny fotsy afa-tsy ny commune Pefy ary maromaro ary efa voaray ty aminareo eto amin'ny commune Pariboatra tsotra fotsiny zavatra teneninay hoe tany azy fa sarotra mila ary tazomy hatramin'ny farany satria ny olona tsy manana an'izao tetika azy zao ary a maniry ananazao rehetrarehetrarehetra zao manaraka izany a amatsika reny mpianakavinantsika itsika ny lohan'ny tokantrano tondra ny fahadiovana dia ozy izay hoe miaingany amin'ny ady amin'ny gabine miady amin'ny gabine ankalamanjana ny nataontsika ary mino fa ny tokantranontsika koa dia mamiritra toaka zavatra rehetrarehetra zany eto izay dia eto am-pamaranana dia tsy hainay nitsakasitraka anareo ONG famonjeny ary maniry koa izahay a mba himparitako anatin'ireo commune atao anatin'ny district Soaviandrina izay mbola tsy nazo ity tetika azy ity mba hiroso hatrany ihany koa nareo fa tsy hoe commune Pariboatra sy izay teo aloha teo ihany dia mamerina mifankasitrana zay dia makasitraka ianareo ministeran'ny rano izay mpiahan'reto ONG reto a na mialalana hitondra zao tetika azy zao eto anivo mifaritra itasoka dia makasitraka makatelina tompoko lahy sy tompoko vavy sotra ny madame tsika nandray fitenenana metsika tehaka marobe izy tokana anakiroa sotra tompoko isaoran'Andriamanitra fa salama ny tenako salama ny akonako salama ny tanànako ny nahatonga izany a tsy maintsy tataraina antsika eto isaorana ny ONG famonjena raha tonga tamin'ity aminay izy nandona dia resy lahatra zay fa ny natay kay hatramin'izay nanomboketreo dia tabakevitra ny tenako ny akonako ny tanànako fa nanorina
kabone tsy mampihina tay zany hoe kabone misy sarony tsy afahany lalitra mivezivezy ary misy lavenina ao anatiny a zay ampiasaina rehefa avy mifitra. Misy rano sy lavena inko ivelany ka afahana misasa manadio tanana rehefa avy maniry. Dia ny drafitrasa nataon'io tanàna kely io zay tsy lavitra naparavoatra dia izao. Misy afatrafatra kely ho amintsika mba hatonga ny hoe tanàna madio sy salama loatra eto. Zay mitanjotsika dia hoe mananaka kely isa tanàna ka zay zava miseho ivoriny eo dia entaniny mpiray tanàna hoe andetsika anao an'izao indray mikasika fahadeoany eto tanàna sy ny tontolo iainana manodidina azy. Dia izay tompoko amin'izao fotoana izao dia tsy mihina tay intsony, tsy mihina tay intsony. Ny fombafomba rehetra fomba fanaovana izay anao aty WC moa dia tsy za lehibe ty ny tantara azy fa efa tafitany amin'ny ankizy zany fampiasana zany gabone zany raha angery ao anatiny a dia miangava n'ilay ankizy aho mba akety aloha aty tantara azy hoe ahoana ny fomba fangerena ao angabone. Fianaratsika amin'ny fivoahana ao angabone zany izy hoe tafita tanteraka tokoa ve le fivoahana. Ivoaka zao tsoako ny sariny voaka mifitra alatsako any angabone fifirana maka lavenina telo tanana avy eo saromana isasa tanana maka lavenina kely dia lemana dia avy eo idina dia kosehana tsara dia avy eo alevandeha tsy hijanona ny rano. Sona ny famentsika izy moa zany raha mijery an'izay any hitatangamba dia raha hitanareo ny pratikan'izy dia tena hoe hainy tsara le izy ary zay ninatrika tamindry dokotera Siriana nanao an'le fanaovany an'le izy any dia hainy tsara fa eto moa tantaraina le izy dia ohatrany hoe nanahirana kely fa zay misaotra ny se nandray an'izay fitenena zay dia mahazo mamonjy toerany se. Daholo zay mbola tsy nahazo rehetrarehetra meo daholo reo mipetraka reo. Reo zany mba voandalana hoe malaza tokoa hoe ny sakamalao dia mba hoentinareo hoe avany aparibotry reny sakamalao reny zany ry havana. Ohatr'izao le manasazitra mahafinaritra le ay tena misy asa ala sarisary ngamera efa hainy tsara le fandehan-javatra hainy tsara Mariana moa zany fa tanatin'ny tanàna Anaparibohatra dia misy gabany eo amin'ny 7 mahery
fandroantsika dia hitsidika ambany vitsivitsy amin'ireo gabinereo etsika zany dia tonga eto amin'ny gabineany monsieur le maire zany izay modely voalohany atao anatin'ny commune Paribohitra nanapa-kevitra fa niova toe-tsaina napaka lalany tay makany amin'ny vava dia toy izao ny endrikendrik'ilay gabinet tsy mampihana tay any monsieur le maire izay jerentsika voalohany eto afaka mijery daholo angambontsika rehetrarehetra zay jery sotra to tena mikarika izy ao anatin'izany faharetana an'le tsy fihinana taitsony dia mikariko zareo efa teknisiany mihitsy izy mpamokatra ny zavatra rehetra ao anatin'izay ao anatin'le fanapahana anaran'ilay makany amin'ny vava any madamo Sina sarony ary andeha sina bidon sina rano fanasana tanana mety raha ny kabiny rehetrarehetra eto Paribohitra zany dia ohatry zao daholo fotoanantsika nefany mandeha dia mandeha ka hatreto angamba no jerentsika alohan'ny anapahana ty zavatra ty izay efatra menada reto moa zany no anokatra azy dia tsara no mampafantatra atsika an'le natao teo hoe nitsidika izahay aloha dia nijery dia arabainay anareo eto amin'ny commune Paribohitra fa tena madio le tanàna naleo ty hafana aloha zahay misaotra ny vahoaka rehetrarehetra tsy hakanavaka tarihany Andriamatoa ben'ny tanàna tena madio ny tanàna nisy zavatra kely adiniko teo fa madio ny tanàna fa fantatriza hoe madio ny tanàna tsy izahay rery tokony ampafantatra anareo tokony misy mitondra ny feonareo tokony misy miantso ano hoe tanànanay madio fa mety be da be ny zavatra mbola tsy ampy eto be da be ny zavatra nisy zavatra présenté monsieur le maire teo saika ao amafisiko tetsy fa adiniko kely aiza daholo ianareo le candidat nasain'ny commune le candidat na député izy avy moa ianareo teo avy atao kaikoko eto e avy iza daholo nareo mitonga eto izy avy fa ho mahazo lesony ianareo tsy propagande ty lazaiko ty fa itsika anao nafatra azy hoe feon'ny vahoaka ny entinareo rehefa lany ianareo zay lany aminareo tsy andraikitray fa andraikitry ny vahoaka feon'ny vahoaka ny entinareo asay raha miveriny ka tsy mikarakara ny resaka rano fa adiovana sy fidiovana azonareo zay dia tenena fa mampatsihivoko azy hoe niarany resaka tsika tery satria zay tamin'ny resaka rano fa adiovana sy fidiovana ento ny feo an'le olona amin'io resaka io na izy nareo lany eo na izy zay mariny zany tsika tsy hoe izy niara mijoro reo aminay reo mitovy daholo rehefa samy mirotsaka matona sain'ny commune reo tia no ahitany aty amin'ny commune hoe manana ezaka ny aty amin'ny commune zay ngamera dikan'izay tsy njovy ny commune Paribohitra na izy nareo lany eo na izy tsy maintsy nataoko kely zay karazana plaidoyer zay satria asanay ihany koa ao anatin'ny ministera ny hoe mampiandraikitra mameny andraikitra rehetra zay tandrify fantatrareo reo ny olona tokony hitondra ny teninareo any amin'izay fifidianana indray aferanareo sy izy tsirairay avy fa tsy aferana intsony fa eto aloha rano madio fa adiovana sy fidiovana tompoko Andriamatoa sy Ramatoa candidat isany dia tokony ho lara-pahamehana ho an'ny commune sy ho an'ity district Soavina indrindra ity ka ento ny feon'ny vahoaka ho amin'izany rano fisotro madio fa adiovana sy fidiovana izany misaotra tompoko natao kely ihany zay teny zay mba ho ifanamby anareo samy anareo ny commune andrasana eto commune ray mantolo tsy hoe tanàna kely dikan'izay
nareo rehetra zay any amin'ny fokotany any rehefa makany nareo misy an'le mpanentana misy bady sa mpanentana ty dia manao manara-maso reny sisa tandremo so matahotahotra tonga reny fa tena tokony raisinareo tsara izy reny dia manampy anareo ny ataony any fa tsy tsara akory fa manampy dia commune ray manontolo na fokotany na tanàna rehetra vengy amera reto ma tsy santionany fotsiny litanay teto fa antaniko ianao mazava tsara commune ray manontolo alohan'ny anonona io aloha izy niteny azy reo vahoaka manontolo reo dia tsara entana tonga saina niova toe-tsaina kabiny misarona doly misy lavenina tolitoly manasa tana tolitoly marina zany sa tsy marina asitiaka mafy biary dia tsy mindriky kely misy droit de réponse kely ny commune Pariboatra Manontolo ny fokotany efatra dia misy rano tolitoly ny tapo-tanàna no mipanina kely rano fa zay manana volontaire américaine mipetraka eto manomboka amin'ny herinandro ambony tompoko ny rano asitiaky isorana be dia be mbo manarika ihany koa so misy tena eo na amin'ny malalaka ny loharano fa tao nisy ny mbola ny fanazavana kely isorana be dia be anareo mbo manarika manomboka ny rano eto Pariboatra afaka araiky amin'ny roapolo andro misy rano mandeha ny raha eto pompe vaovao misaotra betsaka Angamera makasitraka antsika rehetrarehetra mazava zany teo fa ny commune ray manontolo vavolombelona zany tsika manatrika eto manapaka an'li zany zay eto anareo tsy mahita ny ambadika any manapaka an'le mbola zaraina kely tsiraray sohira makasitraka tanàna eny ary dia sokafana angambany ty akibaka kely eny ary mihemitra kely dia vakiko le soratra eto ho an'zay mpandalo rehetra eto dia hitan'ity ary tantaran'ity eran'ny Madagasikara commune rurale Amparibohitra commune ODF madio afaka tanteraka amin'ny fangerena Ankalamanjana sy ny fifampihinana tay anio 20 martsa 2024 niarany andraikitra tamin'izany ny ministerany angovo ny rano ny akoranafo ny commune rurale Amparibohitra ny WSSCC Water Supply and Sanitation Collaborative Council ny Fonds d'appui pour l'assainissement Madagascar ary ny ONG famonjena arabaina ianareo commune rurale Amparibohitra dia ho elavelany ny commune sy ny fahadiovana ato aminy saotra tompolay makasitraka